sehatra ahafahana mandinika sy manome sosokevitra mifanakalo momba ny fampandrosoana ny Madagasikara ny CEDS ahitana ireo tompona andraikitra ambony samihafa avy amin'ny fanjakana na ny tsy miankina. Fampianarana azy ahitatana. Ahitatana ny volasako ohatra araka lazaiko toa ho an'ny vahoaka malagasy. Ary izay dia tsy matikamy fa aratoka reo olo reo foana no tonga amin'ny toerana misy azy. De olona efa manana maizy azy izy ka zay ny taoko hoe raha ny tenika aloha zay ohatra an'izy ireo olonreo inona zavatra andrasana aminy dia afaka andrasana zavatra be dabe zareo maro izy ineo fatareo tsara fa ao ny manamboninahitra miaramila ao mianamboninahitra avoaka avy amin'ny école d'administration ao any koa nefa reo mpitantana orinasa dia eo amin'ntenao anatin'izany rehetra zany dia miao ny misy dokotera ao misy akarazana olona manana ny toerany eto Madagasikara izy. Ary tiako maritana faritana de zao ny ireo a de fa raha tonga ato amin'ny CEDS tsy akory tena hoe le diplôma ny tena lehibe aminy fa mafanamafisana ny zavatra efa hainy satria araka teniko foana fa olefa manam-pahaizana izy ireo. Fanabeazam-bony fahaiza-manao ny tsirairay indrindra eo amin'ny lafi ny fitantanana amin'ny akapobeny no tena atao mandritra ny heritaona ankoatra ny fandalinana izay atao any ivelany any. 750 ireo andiany fa 400 ny salotra ny anarana docteur Jules Larafony nahavita ny fiofanana ka nitolorana maro-pahaizana. Nampita tamin'ireo andiany 750 ihany koa ny fanevany sekoly. Izara ny fahaiza-manaony kosa eny amin'ny sehatra misy azy avy ireto vao navoaka ireto.